Dia misy akoholahy maneno ka manomboka hatramin'izao. Dia izy ireo no ataoko mpamoha satria mama tsy eto an-tanàna. Izay mpamoha io mpanambitamby. Eh, cocorico. Maraina ihany. Hita ny akoho re. Maneno mafy be. Ka hifoha aho. Ka hifoha aho. Ya, salama aby tsika rehetrarehetra eto Ambanitsena zao misy anay, salama daholo mpanaraka Morning Day rehetrarehetra. Anao an'ilay hoe Morning Day road trip ohatry ny efa fanao foana zany isaky ny, tsy haiko, isaky ny enim-bolana eny, rehefa vonona zay dia mitondra anareo mandehandeha foana. Efa ela be zany tsy tany Andasy be, de tonga indray zany ty fotoana hoe aleo mba andeha hiaraka ho any daholo indray a. Ny ekipa tany aloha tany efa mpandeha fa ry zareo reto zao mbola tsy nahay, misy tena mbola tsy nahita an'izany Andasy be zany mihitsy, de mety hoe an misy e, misy mbola tsy tany mihitsy a, de mba hoentina mandeha mba mijerijery toerana e. De misy koa nefa nareo ohatran'ny hoe nareo mpijery zao mety hoe efa tany a fa tsy fantatrao intsony hoe ohatran'ny ahoana ny mety hoe fivoahany, fiovany, de mba hoentina miaraka aminay ihany koa. De mirary soa anareo rehetra mpanaraka an'ity fandaharana ity zany, fa zao aloha zay zao an, de niainga tamin'ny firy isika niainga teo? Tamin'ny 7 a, de zao zay amin'ny firy zao, amin'ny 8:30 eo zay tonga ety Ambanitsena amin'le lalana tsy de tsara, fa eto moa efa fihinananay vary amin'anana sosisy, ohatran'ny hoe rehefa haka aty amin'ny faritra Atsinanana zay de eto foana zay no mihinana, tsy mety raha vao tsy eto. De andao ara hiaraka aminay aloha. Ah! Iza lahy? Princesse Naruto. Ah, zalahy. Akory, moa zany efa ato foana va? Salama. Mety aminareo? Ah? Mety foana. Mety foana. Eh, zay moa efa. Vitamine azadinao a, asio makirana sakamalao raha mety de vidio zay voankazo hitanao any. Ampangotrahy rano mafana, asio ravitsara sy kininina vetivety de vidio zay tantely hitanao mamy. Ao andohako aloha zao marary, ny hoditro tsapako kely any efa mamay. Rano atao betsaka aza tsy nambary, ny oroko mitarameno hatramin'ny sakay. Ny loza de za mbola te hifoka sigara, tsy sora ve anaray vao nisintona de ao nikohaka tsara. Kay nitratra ny tendako mavaivay. Ao voky tsara daholo ny ekipa, raikitra zao, lasa amizay zao a, rehefa any aloha kely indray reradreraka no mijanona kely fa aleo aloha zay andeha amizay fa sao de taraiky aty ambany tsena aty koa, zay efa maika ho tonga any Andasibe satria zay vao ho any aloha raha zay a, ndao, raikitra. Ny maraina misandratra, miravaka vakana, mandoa ny ravina ao an-tokotany, nakamoky mitsiry e. Ny maraina mitaratra, ny masoko valaka, mba mitsikilo ny ao an-tokotany, nakamoky maniry e. Ndao letsy, andao letsy, ndao letsy, andao letsy. Ny tolakandro mamely, ny akamoko miely, i rasy tehaka any ambadika any, aminao izy ireo e. Dia tonga soa eto Moramanga moa zany zahay amin'izao fotoana izao, zany hoe efa kely sisa dia tonga any Andasibe ihany koa a. Efa kely dia kely eo amin'ny firy minitra eo, ataoko hoe antsasak'adiny angamba sisa, fa amin'izao aloha zahay dia andeha hividy rano kely a, mba ho analana an'izany hetaheta izany any an-dalana sy mandritra ny fandalovana ny fivahinianana any an-toerana. Hividy rano izay aloha. Jerena eto ity moto zao tonga dia mampiala akanjo be, efa mafana aty a. Zay mbola miala avy any Antananarivo tena izany. Tonga eto tena mafana, mafana. Ah zalahy. Tonga soa tsika raha tsika. Tratra soa e! Tratra soa e. Raha vao moa nareo mbola hoentinay mitetitety an'ity toerana ity any sa tonga dia sady mandeha no mitety? Ndao sady handeha mitety. Sady mandeha zany. Ndao aloha ny entana ho ao e. Ndao ny entana ho ao a. Zao zany ny atao hoe Grace Lodge aminy a. Maitso mavana ny toerana izay aleha. Tena mangingina mahafinaritra. Tsy lavitra an'Antananarivo akory nefa. Zay zao avy ao Moramanga dia vetivety kely dia tonga teto. Dia araka ny hitanareo amin'izao zao ny afaka fahazoako azy ohatran'ny afaka anaovana camping ihany ilay izy satria ireny zao misy tente. Dia ireny hitantsika ireny ny bungalow. Tsika izany no mitondra tabataba tray amin'ity havre de paix ity a. Ilay izy ilay aty tena tony be. Dia raha vao nareo an, entinay mijery ohatra hoe ahoana ny chambre ato amin'izany Grace Lodge eto Andasibe izany fa tena tsara. Meva. Tena meva. Tena tsara fipetrapetrahana fa enga anie mba tsika rehetra mipetraka ato amin'ity an'ity. Raha nitabataba tsika dia hivoaka daholo ny client. Meva. Meva tena meva. Vacances Andasibe. Tiako. Tiako tena tiako. Vacances Andasibe. Ahitako anao. Iza no hitan'i Soa? Ahitako Zaki. Iza indray no hitan'i Soa? Ah, betsaka ry se ny bungalow aty. Betsaka ka. Maro be. Masaka ho ratsy. Tena raha hoe fianakaviana izany nareo mandeha mankaty a, dia hita teo tena mahazo tombony. Tsy voatery mandeha mankany anaty ranomasina foana hoa rehefa manao vacances. Ohatran'ny teo aloha tena tena hoe misy eto an-tanàna. Fa tsy io ilay izy. Eny e, tsy milliardaire ny anaran'io fa neveriko hoe izany ny milliardaire fa diso. Kely sisa dia tonga any amin'ny réception. Aiza ny piscine? Hilomano izany tsika. Misy piscine. Wow. Teniteniteny mihitsy hoe narovana ihany. Narovana ihany. Zay sady efa maka sary ihany a. Dia hoe nanao na lalana. Miantso rehefa eo Moramanga e. Ka hitanay ilay izy dia tsy miantso. Teny soa zay. Manao ahoana? Salama. Salama. Faly mahita anao. Andao ary tsika handroso e. Zareo zany no mandray anay aty a, hitanareo amin'izao fa tena kanto dia kanto ilay toerana. Eto ny dobo filomanosana mahatamana. Satria hijanona aty ela be. Misy aza ny sary amin'izao, misy aza ny sary. Dia rehefa dia ndraso a, rehefa avy eo aloha, rehefa avy eo aloha fa aleo aloha zay resaka amin'ilay olona. Zay. Le mirazeny fony fahagola, fahagola niainan'ny razantsika. Tiako volagny raha marigny, za tsy mivazagny raha marigny, Gasikara ny Lemuria. Lemuria zegny fony fahagola, fahagola niainan'ny razantsika. Moramora Ao hiditra ihany a, hiditra amin'izay tsika a. Wow! Wow! Fahasoavana na fahasoavana hoy ny soratra hita ato a. Dia eto izany no toerana fisakafoana sady ohatran'ny hoe lobby. Mipetrapetraka ny olona. Tany taty afara navy vahiny baka l'Afrika, ngavona job baka l'Afrika. Navy ny Arabo baka l'Afrika. Tsisy ohatran'ny hoe tamin'ny be taty tamin'ny herintaona, ohatran'ny be dia be ilay fotoana fa ohatran'ny efa misy sasany amin'ny lafiny. Terrasse zareo. Terrasse. Sambaina mbola torodo be mihitsy. Zao mba zay ngamba mahatonga any ambany ohatra hoe. Zao ngamba mankany amin'ny chambre angamba tsika dia hijery an'ilay chambre ho anareo. Zay? Zay zany mijery fa andao indray hiaraka aminay nareo a hijery ny chambre ato amin'ny resort Andasibe zany. Atsika tena manao visite zany zay a ny toerana. Aleo isika somary miodikodina kely mba mahita an'ilay tanàna zany. Ok, miodikodina lesy ity tantsika ity. Ndraindray mampitapy, ndraindray mahatsikaiky, ndraindray mampitsaiko zay fiafarany eo. Fa lelo miaina, manararaotra max ny fiainany. Tsy voatery hanaraka ny système ny flesy fa leo mivoaka ihany. Zay lalany tondrany, fa ny mety de ny manao ny soa hatrany. Ohatra tantara nisy bandondona tao atokotokotoko tsy ny. Efa afaka fotsiny zany ny olona hoe raha hoe te hanao piscine fotsiny hoe mandalo any fa tsy voatery hoe maka bungalow. Afaka ohatra hoe milomano fotsiny, mitsangatsangana fotsiny, ireo fiarahabana tratran'ny taona. Afaka maka aty. Azo anaovana team building. Afaka manana tente be dia be, afaka anaovana camping sy ny tariny rehetrarehetra. Zany hoe ny olona zany tsy voatery hoe mandeha manofa an'ilay bungalow fa afaka manofa tente. Afaka manofa tente. Ao izy mipetraka. Sady ny prix aty aminay anisan'ny tena mirary manerana ny Moramanga sy Andasibe. Sady tsy lavitra hoa aty, raha miala avy any Antananarivo zany tena vetivety. Na le verdure, tranquillité zany tena paisible be zany aty en fait e, de miara-miaina amin'ny nature sy ohatr'izany de mahafinaritra. Miala ny rythme kely an'Antananarivo. Sady misy réseau. De zay rehefa tia mpanamina ny beara ndray ry ben lasa taranja a de leo aloha mifanaja stop sa hifamono raha hifanojo raha lana tsisy fanoto tsoky ve mpamatsy anaty rap zakay sisa zao mpamonjy de hoe zay lara tsisy parotsa marary ny aina tsisy mpanotra de on flow sy teknika atsika zao maîtrise tsy mahay mirap reo fa lasa makrizy karaha tsy ampy omeko rima ny aty lasa make rime fosika izy fa tsika ary make real lahy io tsy terena. Koa moa zany ka mandroso. Ity matetika fanaovan'olona lune de miel rehefa ohatra hoe misy hanao lune de miel dia ity foana no omenay ny client. Zao raha zany dia tonga dia efa izany. Lune de miel. Lamba blanc. Haiko lamba blanc. Zao karazana recyclage. Tena tsara be mihitsy ilay izy. Vanille zany no atao amin'ilay izy dia somary décorena kely. Lamina be mihitsy anie. Tena milamina. Tsotsotra kely fa. Tao indray. Tsara be Tsy milamina loatra indray. Dia ao amin'ny douche ny toilette. Tsika. Ay, zao. Izany douche. Ato ny douche-tsika. Dia ato amin'ny ilany ato kosa ny toilette. Misaraka zany ilay izy dia amin'izay afaka hoe aleo aloha izy ato ao amin'ny toilette dia aleo izy ato ao amin'ny douche fa tsy mifankahita. Tena le milay be mihitsy. Enefa mafy ny adinao, ndraindray marary mampitomany. De raha tsika décourage, fa ndiavolako lava ya. Androany mamany fatorana, de terre mandroso fa tsy olana. Raha nisy nandrava ny omaly, rahampitso afaka manarina ya. Nenenao fa mafy, fa niezaka mbola tsy ampy. Zay koa miara-manantena. Vestanao. Raha mafananay aty a, feu de bois no ampiasanay dia afaka jerentsika tsy ambadika atsy avy eo dia ohatran'ireny raha mafana rehefa any an-trano ireny hoe mitourne à gauche, mitourne à droite raha mafana, tourne à gauche raha mangatsiaka dia mandeha ohatran'izay dia misy point ana raha mafana izay any ambadika ny bungalow tsirairay avy dia Dia inona arehatra dia arehatra fotsiny iny misy vilany ao anatiny ao dia arehatra dia. Ohatran'izay. Miaina amin'ny zava-misy zany satria ny électricité zany aty limité, dia tsy maintsy miaina amin'ny zava-misy, dia kitay moa zany aty be da be, dia tonga dia zay no ampiasaina. Dia io nefa maharitra 24 heures, ohatra hoe mampirehitra ianao dia maharitra 24 heures, dia mafana foana, indraindray ary mbola mihoatra ilay izy. Fa tsy hoe mangatsiaka ny rano vao nandro tao taty anahy. Nana taloha. Fa tena tsara be ny décor ato. Derby doll. Samy hafa daholo zany ilay izy. Misy style kely zany. Blackpink. Blackpink. Tandremo ara so i écran de lalana tahotra be, misy moka be io, misy lay tsara daholo. Misy lay io ka. Sa tsy tika mpamboly fotsiny re? Ay misy ana. Be mpanakora tsy maintsy roso. Yeah. Wow. Tena nampatolona Spécialité anay manokatra tente. Piny le fitahiny ao ambony. Olo tonga ny fanirina iary faly amin'ny family polisina. Za zay vao tato. Za zany efa mpandehandeha aty, efa mba nahitahita teto Andasy be ihany, fa tena zay aho vao tato ary tena. Misy kila e. Tsika rehetra mihitsy zay vao tato dia. Ouais! Zay no tena fiainanay. Aha, aha ke, aha, tsy mety aminà. Aha, aha ke, aha, tsy mety aminà. Aha, aha ke, aha, tsy mety aminà. Aha. Dia maraina zao tompoko, maraina feona indrindra indray no henonao. Tsara be mihitsy zany. Misy activité betsaka zany aty araka ny lazainy teo hoe rehefa tonga aty zany dia eto zao izy haneho karazana lalao azo atao aty. Misy toerana basket zany afaka hilalaovana, misy billard, dia misy ping pong. Ry zany le tenenareo teo ve le fandrahoana ny rano mafana amin'ny bungalow? Fa ao ambany ao zany le kitay, hoe to dia mafana le rano ao, dia rehefa maty le afo avy eo dia ohatran'ny hoe misy ohatran'ny hoe thermostat kely zany mitana an'le hafanana, dia mahatratra 2 jours ary indraindray rehefa tena hanina ny rano mafana. Dia tsy resaka économique kokoa zany par rapport amin'le chauffe-eau satria. Oh yeah. Aha, aha ke, aha, tsy mety aminà. Aha, aha ke, aha, tsy mety aminà. Raha jiaby misaritaka ambony ambany karaha efa tsy izy nagnatany. Misy tour Eiffel akory ato aminareo? Bataina ihany le. Bataina taty ny tour Eiffel? Mini tour Eiffel zany tena anarana azy ity zany. Tsy hoe fa nataonareo lavidavitra taty le terrain de basket. Fa zay le dobo. Vao maraina. Io zany le tena hoe kitay. Reto ny kitay. Anaovana feu de camp. Ireny ny vitsika momba kitay. Vitsika be loha ireny. Tsy efako ko agnano ty, tsy efako lalako tsy fô tsy vitako ko agnano ty, tsy vitako, yeah. Tsy efako ko agnano ty, tsy Vélo, volet ambony vélo ve? Natahorako amizay mety tsisy nify nareo mandeha mody. Eto ny ping pong, ery ny billard. Misy olona tsy ho hita intsony ato fa aty amin'ny billard foana izy mandrakizay mandra-parain'ny andro. Fa tsy maninona satria aty ilay izy fa tsy ary. Ohatran'izao zany le izy. Dia rehefa ohatra hoe raikitra koa zany ny camping indraindray dia afaka atao eto koa ny camping. Inona moa zany ataonao any? Tabataba lalana. Maka sary anatin'io indray ah. Atiavana ny lokoloko. Tandremo fotsiny bibilava e. Zao ny anankiray koa indraindray le vorona zany indraindray mandehandeha eo dia tena Aleko miala moramora tsô anahira Koa mitohitohy raha magnano ty mankahia. Aleko miala moramora tsô anahira e. Tsy afako. Fa natao anareo mihitsy zany le journée androany. Aza miteny haingana aloha fa sao dia tsara teninao dia avy ny orana. Mahazo réseau ianao? Fa maty kale. Ndeha hisakafo. Tonga izay. Ie. Andao ary aloha andeha hisakafo. Manahoana indray mpijery ny Dream'in? Andeha hisakafo izay an. Dia efa mipetraka tsara ny latabatra dia samy haka ny toerana izahay. Grace Lodge. Misy tenin'ny soratra masina ny saint de table amin'ny teny gasy rehefa tonga aty nareo dia afaka mamaky. Eto amin'ny anazy hoe mifalia amin'ny fanantenana, miareta amin'ny fahoriana, mahareta amin'ny fivavahana. Romana Toko faha-12 andininy faha-12. Zay nena. Fa angamba samy manana ny anareo sa au lieu de hoe le mahazo au lieu de le mahazo an'ilay teny anaty Facebook na ohatr'izany zany dia mba rehefa tonga eto ianao dia misy anao foana dia zay. Voky ny fanahy, voky ny kibo anatin'ilay izy. Dia zay. Iny arako. Hiala zay tsika. Ohatran'ny olon-drehetra Sitaka kely manao izay mety matoritory Dia tsy eto intsony Ireo feon-kira. Ie dia atombokontsika amin'ny salade de crudité aloha izany ity fotoana ato amin'ny Grace Lodge ity an. Misy karaoty an, dia misy courgette, misy haricot vert, dia misy cornichon an, dia atody an, dia olive miaraka amin'ny vinaigrette tsara kely. Mamelombelona aina izy rehefa ohatran'izao le avy nandeha elaela ianao dia tonga aloha dia mba sokafana kely le vavony. Za moa tia legioma be. Mety ampy tsara mihitsy ity, mahasalama tsara. Zay fa mbola betsaka no hohanina eo fa aleo aloha zay hihinana an'ity. Amin'ny mazoky anah de kôzy aloha ry zandry aleo velesiko amin'ny môrsely aho fa tsy mety tsony raha sandry efa lehibe ihany mantsy mba tiako hamokatra tsara ka aleo esoriko ny ahi-dratsy manoloana ny lany ho avy fianarana loloavy aza mampijaly sipa zany koa fa manana anabavy Raha sendra tafintohana, calme za miaviavy, mamy foana ny hafarana na mangidy ary ny aviavy. Nandalovako io matoa amin'ny teny, ankatoavy hajao foana ny ana-dray aman-dreny. Tsy hoe Ehe, tonga indray ity ny résistance hena kisoa. Hena kisoa io, hena kisoa io. Matsiro tsara ohatran'ny hena kisoa fa afaka mi-commande hen'omby koa nareo rehefa ato a. Fa ity izany aloha no commande-nay narosony anay ato dia misy rogaine kely miaraka amin'ilay izy an. Ndao andramantsika kely an. Eh adinoko. Sa aloha andramana vao asiana sira. Misy an'ity fitoeran-tsira hafa kely ity manko eto. Hafa kely se ilay izy. Satria nahoana ary inona mampiavaka azy? Ilay ohatr'izao an, dia ka manao ohatran'izao ohatran'izao dia azonao atao manidina indray. Ato ny poivre dia ato ny sira fa lohan'ilay sokatra ilay ity izany an, mbola tsy avela ato. Ie, human centipede. Andrana vert. Tsara be. Ao. Zay. Dia mazotoa indray ary. Kitsaka. Efa hitako io matoa amin'ny teny ankatoavy hajao foana ny ana-dray aman-dreny tsy hoe faly ny kisma fa fitiavana kia mba hizoran-dry amin'ny lala tsara tsy ho very dia dia tadidio. Ie. Voky tsara an, natsiro tsara, nety tsara mihitsy le le henakisoa teo malemy tsara le izy miaraka amle vary an, le ity sakay ity koa tena tsara loatra, de hanao dessert tsika zany zao an, de verikanina kely an miaraka amin'ity mananasy, nanda mihitsy tena no anaovana azy, tsara be mihitsy le présentation an'le izy, bye bye. Mamiko loatra tsy azoko arina ianareo. Izaho miaragny. Marigny tsy hita hoe aiza. Hatrizay zany amy tsisy nazo valigny. Ratram-poko mandraraka tsisy olo itarainako. Samy mipetraka samy malaka ho azy amy fiainany. Variagna mirendrarendra ambony tany tsy ateza. Magnadiny fa misy anao mbola miambigny. Variagna milengalenga ny satagna te andafy. Nalemy fagnaiky editrigny ankatoaviko. Oh, Dray diso ke mibaboko. Fay diso ke mifô. Zay anao reky. Ke la aloha tsy manao aloha ke la taraiky. Diso ke mibaboko. Mba milalao fotsiny anie izy e. Participation fotsiny. Ah, par distance aloha. Za mbola tsy roulé. Mbola tsy roulé kay. Dia Mba ndao sara. aiza? Ka za mbola tsy roulé mihitsy, mbola tsy afaka vonoinao. Andao sara re. Vonoy fotsiny rangahy izy ah. Ka tsy afaka mamono aho fa izy Dia mandeha any ary ianao Eny 25. e, roulé roulé fa za tsy manana 25. 50. Fa maninona ary ny olona vao mitsabo olona vao mahazo fa zao tsy mahazo. Wow, mavali. Eh. Variagna nirendrarendra ambony tany tsy ateza. That you love me, 'cause I don't really know what would you do if my heart was Tonga sahady ty ny hariva eto indray izay amin'ny iray latabatra eto indray satria hiaraka hisakafo izay dia sakafo mahafinaritra be foana moa izany ny atolotry zareo ato amin'ny Grace Lodge anay amin'ity anio ity inona ary no antsika efa io e steak frit miaraka amin'ny English accent, yes. Yes, steak frit dia misy vary miaraka aminy, misy saosy moa mazava ho azy. Dia ty inona izao ty saosy mahafinaritra kely ty? Saosy voatabia angamba misy ity, sao dia tonga dia araraka eto hohanina miaraka amin'ny vary. Yes. Ie, ka tsy maintsy mitsikitsiky sy rehefa miaraka ohatr'izao moa izany dia mahafinaritra foana ny fiarahana. Teo izao izay efa nilalao be mihitsy dia izao aloha izany mba maka hery kely indray dia andramantsika. Andao ary. Avy nilalao io zay teo dia misy an'ilay tsy miteny dia lasa ohatran'ny matahotra foana hiteny. Lasa moana ho azy. Andramantsika. Andao andramanay. Tsara, tsara aloha izay ny frity a. Ho an'le efa mihinana an'le steak a, ohatry ny ahoana indray ny tsirony? Le izy a malemy tsara. Tsy le mafy be ohatra hoe sintomina be amin'ny nify na ohatran'izany, tsy maozatra. Le izy izany karazana ohatran'ny hoe steak haché ve izany ity e? Vao tapahana tonga dia manaraka le izy Steak fa tsy haché ity. Dia nefa izay mihitsy le tsara fa tsy hena baolina le izy. Fa steak haché. Tena steak. Eny dia ao aloha hankafy kely indray izay dia rehefa avy eo indray mihaona aminareo. More than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already. It's what you do to me, oh, it's what you do to me. Oh, it's what you do to me, oh, it's what you do to me, what you do to me. Hey, dirty Delilah, I know times are getting hard, but just believe me, girl, someday I'll pay the bills with this guitar. We'll have it good. We have the life in you will work. My word is good. Hey, dirty Delilah, I've got so much left to say. If every single song I write to you will take your breath away, I'll write it all. Even more in love when you fall. We are in love. Oh, it's what you do to me. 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 What you do, 1,000 miles and pretty far. Believe you got planes and trains and car. I'd walk to you if I had no other way. Our friends would all make fun of us and we'll just laugh along because we know that none of them have felt this way. Salama daholo nareo a, maraina ny andro aty Andasibe a, ato amin'ny Grace Lodge. Natory tsara, tena natory be mihitsy a. Tena efa vonona indray hiatrika an'ity tontolo andro ity. Sady mafana be mihitsy. Tena tsy nandainga ry zareo amin'ilay hoe rano mafana satria zany le efa nazavain'ny zareo tamin'ny fahatongavana teto hoe ny rano aty a dia misy an'le kitay zany no mandrehitra ny rano fa tsy mampiasa hoe chauffe-eau électrique zareo satria ny électricité tsy ina aty a tsy hoe misy an'izay foana zany. Dia hitako hoe écologique be zay fanaovana zay. Dia mafana be, tena mbola mafana be ny rano zany, tena marina mihitsy le teny zareo. Dia andao fohazina ny ankizy fa sao dia varimbariana ao dia tsy vita ny tontolo andro. Andao isika atao amin'ny bungalow an-dry Michael sy ry Black Faible de Toky. Audio, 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 audio. Lasa aloha, tairo koa. Eh. Akory. Akory. Akory koa la famille. La famille. La Andao andeha aloha safoazana ireny vehivavy ireny fa manjary lasa maninona moa tsy afaka manomboka asan'ny tontolo andro isika fa maninona moa zany raha tonga dia eto ny manivaka aloha e. Mba manivaka kely aloha zay fa mihodina be. Manivaka amin'ireto toerana sady amin'izay koa ny mba hitanareo hoe misy an'izao hoe ty e. Misy an'ilay tente. Ah, zalahy. Tena hoe rivotra madio, rivotra madio, maheno feo ana voronkely ianao vao maraina, ny masoandro efa mibaliaka etsy amin-dry zareo etsy. Aiza moa misy an'zareo sao dia bungalow-an'olona indray ny ity sisa amin'ity e? Ndao ary aloha ondondona. Bonjour Tatiana. Kay. Ato ihany moa za dia efa manararaotra anareo mba jeren'ny olona ny chambre anareo. Manao room tour zany tsika zao sur Instagram reny. Ie, Hello tonga dia guys. raiso ty micro anao ty. Hello guys, welcome. Dia afaka mandroso nareo. Ohatr'izao ny chambre anay eto amin'ny Grace Lodge. Vao miditra aloha izany ianareo dia mahita ny fandriana izay hatoriana eto. Clara est là, iza faty? Fa za avy eto. Samy milamina izao ihany. Dia mazava ho azy tsisy moka mihitsy amin'ny alina satria misy an'ity lay ity miaro anay dia tena mahatory tsara mihitsy izahay. Misy toerana kely cosy cosy kely afaka hipetrapetrahana dia misotrosotro jus eto ohatra. Miresadresaka eto Christian a! Tsara be mihitsy eto a! Dia ohatr'izao, tsara kely. Na ilay lokony ara tena tsara e! Tsara design an'ilay trano. Dia eto moa izany efa navoakanay ny dressing kelinay satria manjary mipokopokotra ny akanjonay raha anatin'ilay bagage ao foana. Dia avoakanay tsara eto a, ny Clarella avy ato a, ny anah avy atsy ambony, tsisy adiady fa tonga dia efa samy ny anateriny. Dia eny ary. Eny, ato anatin'ny ato indray a, ato izany zareo efa hanao beauté beauté, hikarakara tarehy, hikarakara vatana. Ato ny fikarakaranay moa izany, dia ato indray ny douche, hoentiko nareo aty amin'ny douche-nay, ohatrohatran'izao ny aty. Mahafinaritra be mihitsy aty a! Dia misy rano mafana ihany koa, izany hoe tsy atahorana izany raha ohatra hoe sendra an'ilay mangatsiaka be ireny a, dia mafana be mihitsy ny rano a, alefanareo mankany amin'ny ankavia fotsiny a ilay robinet, izany hoe ataonareo mankaty amin'ny ankavia aty, dia mafana ny rano dia eto mandrimandry dia mihirahira ihany koa. Dia ato indray a ny toeram-pivoahana, izany atoroko anareo indray hoe aiza izay a no mandeha. Tsotra kely, sokafana fotsiny ny trano a, dia mandroso, dia tonga, dia ohatrohatran'izao. Ie, mahafinaritra be mihitsy ny ato aminay ato a. Araka izao hitanareo izao ihany koa milamina be ny trano satria tovovavy be izao ny ato, anankiroa be izao a. Aiza no tsisy an'izany hoe filaminana izany, dia ohatrohatran'izao ny ato aminay. Akaiky lavitra tsy ho tafahoana izany e. Voromaniry. Dia sakafo tsika fa ndao tonga dia miaraka aminay ho aiza hiaraka handeha ho atsy amin-dry Gracia. Reny ve tsy mbola miesona? Rehefa mivoy ihany kay ny tranony zareo ka. Inona moa ilay amin'ny inona moa ilay amin'ny inona ilay Hello. Ato Gracia Diana sy Gracia Andry no monina rehefa aty Andasibe. Manao ahoana nareo? Nahoana? Mitovitovy amin'ilay atsy amin-dry Clarella sy ry Tatiana ihany ny ato e. Fa zareo manafina goûter fotsiny. Misy goûter, misy goûter ato ambadika ato. Eny e, misy goûter ato ambadika ato fa io zay no tonga dia hitan'ny vahiny rehefa tonga aty. Miaraka amin'ny poketra kely, manana goûter be. Manana goûter be dia be zay. Ka ahoana ataonao amin'ny teny anglisy ny fanolorana teny? Mitovitovy amin'ilay atsy ihany ange. Mitovy ihany fa tsika ve moa andeha hiverina any anaty douche any fa ohatrohatr'izao ihany ilay izy. Fa inona maha samy hafa an'ilay izy izany? Fa tena mety kay ilay hoe palette ireny ny fandriana. Tena hevitra mety tsara mihitsy. Sady ngeza ilay fandriana a. Tena Ie. Nareo moa zany afaka nareo zao afaka maninona moa afaka miresaka amin'ny Grace Lodge fa ny isika Malagasy tsy inona le maro maromaro tia miaraka maromaro maka maro isika. Dia mino aho fa rehefa hoe tonga aty dia mety olona efatra, dimy dia tafiditra ao anatin'io daholo fa mila miresaka amin'ny zareo kosa aloha e. Zay. Eto aminareo tsara koa. Ndao amin'izay ary isika dia ho ary amin'ny fisakafoana e. Inona indray ary izao sakafo maraina hoe eritreretin'ny zareo atao antsika. Marina aloha zareo ohatra efa niteniteny vary amin'anana izany e. Tsy naheno aho. Tsy naheno ve ianao? Henoko fotsiny hoe thé sa chocolat chaud izay no tena henoko. Tena ianao inona? Thé nenahy. Thé. Alao aloha asaintsika mandeha alohantsika ny mpaka sary amin'izay mihempotrempotra izy mandra-pahatonga ny any dia amin'izay izy. Amin'izay mba hoe avy aty aloha nge izay no miresaka aminareo mpijery e. Ity ho an'ireo izay vao miaraka aminay a, dia ity ny atao hoe morning day road trip, izany hoe mba mandehandeha izay a, mba mampiseho toerana mahafinaritra anareo a, toerana tsy lavitra an'Antananarivo. Raha izao nareo vao manokatra ny télé dia aty Andasibe izay izao. Mbola tsy fantatra mihitsy hoe inona no ataonay amin'ity anio ity, inona programanay fa mandeha amin'izao fotsiny aloha izahay a. Dia rehefa avy eo ho hitanay eo ihany fa eto kay mbola feno bungalow kelikely ary ireto ohatran'ny tsy hitantsika omaly. Tsy nandeha nijery an'ireny tsika fa zay. Double double, misy ohatran'ny familial. Misy fandriana roa. Ay, ato amin'ny bungalow famille. Ty zany ah, fa ngeza ihany a. Ato kay ilay tena maka maro ry reto a. Ato tena misy fandriana kely anankiroa a. Mandrosoa, mandrosoa, mandrosoa ry mpanaraton'i Jesoa. Ohatra hoe zany ny ray aman-dreny dia toy ny zanaka ohatra. Tena zay mihitsy. Mety. Tena mety. Hay kay vao maika ary ato no tena mety. Fa mbola ankasitrahana ny Grace Lodge satria tena nataony mba hoe tena ni-profite an'ilay tsirairay zay fa tsy hoe nasainy nitambatra tato daholo fa. Zany fa tena misaotra e. Fa mety koa. Raha vao tafaraka maromaro manko an, dia ny dika ilay tafaraka maromaro an, amin'ny 3 maraina vao matory. Dia ala. Matory mihitsy koa. Miresaka foana, miresaka foana. Nisarahana. Zay. Alao amin'izay tsika andeha ho ary amin'ny fisakafoana maraina. Ah, tsy seza zany mandeha dia efa afaka. Zay. Eto zany raha ohatra zany nareo mandeha mankaty koa ka hoe te hihazakazaka vao maraina. Ireo ankizy vavy ireo moa zany manana ohatran'ny challenge ataon'zareo zay dia ho hitanareo eto ihany hoe inona ilay zavatra ataon'zareo a amin'ilay fanatanjahantena satria ny fanatanjahantena tsy azo ajanona. Rehefa manao fanatanjahantena any Antananarivo any dia manao koa aty. Fa malomaloka ny andro izao maraina izao nefa teo mipoaka. Aza hita ka avy ny orana io ka zay vao tena nefa zay te hilomano be mihitsy omaly. Efa androany efa vonona hoe handeha hilomano. Dia ndao tsika. Haka toerana ery amin'ny restaurant efa ireo mipetrapetraka ireo daholo ny ranom-boankazo sy ny mofo efa tazako avy aty ivelany aty. Zay za zany nitra. Akory! Salama aby. Ie. Tonga dia haka toerana moa zany. Zay taloha an, rehefa mandeha ohatran'izao dia ataonay mihodina ny toerana. Nareo mbola tsy nanao an'izany? Ohatra zany zao hoe ein, mahafinaritra rangahy zany e. Hoe za zao teto omaly dia androany indray aho, rehefa raha indray aho dia za indray lasa eto. Dia rehefa dia rehefa raha ataony indray aho dia za indray lasa eto dia mba ein. Dia hiodina zany tsika sa tsy hiodina? Alao ahodina. Ahodino ary. Dia za indray zany ny eto. Za zany eto. Dia nanova zavatra be ve? Ha? Ah, mano hafa indray lasa hoe za indray zay sy tokony indray zao mifanatra. Dia lasa nareo indray mifanatra. Dia rahampitso ianao lasa mahita ny any indray. Zay no mahafinaritra amin'ilay izy. Mba asiana fialam-boly koa ny fiainana. Efa nanao an'izany zay nisy taona tamin'ny orinasa niasako taloha. Hoe zay hoa rehefa mandeha ohatr'izao dia ahodina dia niaraka tamin'ilay vadina an'ilay DG zay tamin'izay dia farany izy tezitra farany hoe f'inona nefa mahafinaritra. Satria mbola niady hevitra be zany zay hoe ianao moa teto dia ianao indray zao eto dia ianao indray eto. Dia lasa tapaka ilay izy fa tohizanay indray zany aty satria efa tsy any amin'ilay orinasa taloha intsony dia efa eto. Dia zay. Dia ny hitako eto izao an. Inona ny sakafo maraina? Alao aloha atolotolotry ny namana izay mbola tsy niteny. Mickaël indray angamba aloha no alao hanolotra azy e. Michael? Alao vao resaka sakafo mihitsy dia aleo zany hanolotra azy. Zay ny breakfast zany dia. Breakfast. Misy aranaram-boankazo kely aloha eto akaiky eto a. Io, hitanareo io a. Tsy haiko hoe inona ity. Alao andramana. Tsy haiko hoe inona ity. Citron. Voasary makirana tsara be, manokatra vavony, dia misy mofo dipaina, dia misy crêpe a, dia misy ihany koa ny dibera miaraka aminazy sy ny confiture. Fa rehefa avy eo zany mbola misy zava-pisotro mafana ato anatin'ity a, rehefa avy eo hohaninay. Fa misy karazany a, misy thé, dia misy chocolat chaud, dia samy manana safidy moa zany zay, dia ny siramamy tsy adinoina. Zay, ny crêpe, crêpe ihany koa. De zay. Sa tena zao mihitsy le crêpe le tena crêpe. Le tena crêpe zao. Efa mozatra kely. Misy efa efa mikarepitra le izy. Mbola velobelona tsara fa misy tena Sady tsapainao le izy hafa an. Tsy le ohatran'le mahazatra. Tsy mikarepy. Fa ty somary fohifohy fa misy koa lavalava dia ty le fohy nefa mihenjana nefa. Hitantsika eo. Fa tsy le ana ve io boribory tena ahodikodiny tsara dia lasa ohatr'izao. Tsy haiko, tsy haiko efa fa ny hitanao misy an'le fihinantsika iny zao a dia iny iny ry crêpe reraka iny. Manao ohatr'izao le izy. Crêpe le crêpe mioritra e, ty zao mahavita mitsanga tsara fa iny le fihinantsika iny a voatazonina ohatr'izao tonga dia mihodina mankaty. Tonga dia miankohoka. Hitantsika eo ny tsirony rehefa avy eo. Tantarainay anareo hoe ahoana ny tsirony fa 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 aleo aloha zany hisakafo a dia mirary soa be dia be ho anareo ihany koa raha misakafo maraina ianareo toa anay a eto amin'ny Grace Lodge Andasibe. Enoky alina le maferijery Dia alaiko any na teritery Na dia hoe any ho any ay Le son ny thème anaty Ye, dia hanandrana sakafo maraina anay indray aloha izay amin'izao fotoana izao a, araka ny efa hitanareo a. Mofo a, nasiana dibera izany a, ny nohaniko aloha izany a, dia tsy haiko hoe ohatran'ny ahoana izao fa andeha hanandrana aty izao izay. Fa ankoatran'izay ihany koa a, misy ny crêpe, dia izy izao nefa manandrana crêpe aloha ao ambanimbadika kely ao. Ohatran'ny ahoana ilay izy, mba tantarao kely aloha hoe mamy be ahoana? Atonony tsara ilay mamy. Atonony tsara ilay mamy. Aza aloha makafoka be ny masoko amin'izao maraina izao. Zao, ao tsara. Atonony tsara ilay mamy amin'ilay izy a, dia. Amin'ny endriny ohatran'ny hoe hafa kely indray ilay izy izany fa tsy ilay mahazatra antsika. Dia iza indray no nandrana mofo sy confiture? Mickaël, ahoana indray ny tsiron'ny mofo sy confiture ao ambadibadika ao? Tena ilay izy aloha izany tena tsy ananako antra fa hosorako daholo tato mihitsy ilay izy a. Be dia be no Fa tsara nataony ilay ihany izy. Efa nisy nihinanako moa izany ity e. Fa tsara ilay izy ry reto a. Sady ilay tsy mofo dipaina ilay. Misy efa nanandrana chocolat chaud indray ary ve nareo ao e? Ahoana mbola Mickaël andrandra Mickaël daholo. Ohatran'ny ahoana ny tsirony? Kelikely daholo ilay izy. Tsara ilay izy ka. Tsara ilay izy zany mamelombelona aina vao maraina zany ianao raha ohatra hoe kamokamo. Zay? Ie, za indray a nanandrana an'ity mofo sy dibera ity moa zany efa hitanareo ity ilay izy e. Andramako kely aloha vetivety. Efa mahazatra moa zany mihinana hoe mofo. Ie, tsara be mihitsy ilay izy an. Dia ny anahy indray an, raha hoe miavaka kely amin'ny rehetrarehetra indray. Ay, zay, mety. Ie, ny an'ny ankizy rehetrarehetra zao an, chocolat chaud no nalainy. Fa ny anahy zao an, thé no nalaiko, thé vert zany. Dia efa hitanareo eto moa zany hoe ity an, ilay thé vert dia ito sotroiko ito indray. Efa mahazatra anay ihany koa misotro thé vert dia tsara ny thé vert aty amin'ny Grace Lodge. Ndraindray aho lasa saigny e, lasa vinany. Saiky mandeha mankany mankany. Hoe tena misy ve lay anjely e, ho ahy ety an-tany. Mametra-panontanian-jamantany. Mangidy nefa mampazoto manatony ny angivy ô. Izy iny e ye ye ye. Yeah, oh ye. Tsotsotra nefa mandona tony bona. Hein, efa avy nisakafo maraina izay an, dia efa voky tsara izay dia eritreritra ny handeha ho any amin'ny tanàna any amin'ny ville ville any izany izay izao e. Fa ratsy be ny andro, oainina be izay an, manerinerika be fa le raha andro mipoaka be teo an, nivadika tampoka fa efa ririnina koa moa izany tsika izao. Dia andeha hisolo akanjo aloha izay an, dia izay izay vao handeha, dia aseho anay anareo indray rehefa avy eo inona ny zavatra ho ataonay. Araka ny nambaranay tary am-piaingana tary an, dia andeha ho aty aty teo anaty ala izay izany, te hiditra anaty ala any izay an, hampiseho anareo ohatran'izao sy izao ny zavatra azo jerena rehefa miditra aty amin'ny, eto izao ny parc national Analamazaotra. Analamazaotra izay ity, dia ny ankamaroan'ny Malagasy aloha izany dia ato no takatra rehefa hoe mandeha mankaty izany satria misy parc privé koa aty an, izay mety hoe lafolafo satria manomboka amin'ny 30 ariary eo isan'olona dia somary lafo. Fa aty izany no accessible raha hoe amin'ny kitapom-bola malagasy izany dia ity. Fa tsy afaka makao nefa izay. Eny afaka makao izay raha ohatra hoe miditra ao fotsiny izay dia mandoa vola dia mijery. Fa ny tena tianay nefa anie mba mampita aminareo an'ilay zavatra ao. Fa ohatry ny iarahantsika mahalala moa izany rehefa eto Madagasikara dia izay hoe mbola misy an'ilay marketing somary efa tamin'ny tamin'ny taona 70 ny ampiharina izay tsy mifanaraka intsony amin'ny toetr'andro aty amin'ny taona 2023 ka dia mba hatsipy ihany ny hafatra izany ho anareo izay mikirakira an'itony tony parc tony izany e, sy ny olona tompon'andraikitry ny parc na ny ministera misahana ny momba ny fizahantany eto Madagasikara hoe raha mbola io politikanareo manao ny tsy azo tsy azo tsy azo amin'ny fangalana sary io no ampiharinareo dia eo ianareo sy ny fizahantany fa ny Malagasy izay tsy dia tena mitsidika parc ohatran'izao an, dia tsy mahafantatra akory, tsy fant-, mety misy tsy mahafantatra akory ange izao ny fisian'ity e, mety hoe ity fandaharana nataonay ity no mahatonga ny olona te ho aty fa na fa zay izany e, tsy afaka hidirana satria mila autorisation nefa ny hitantsika ihany ny lenteur administratif aty rehefa hoe mba maka autorisation zay ianao, le izy tsy hoe ho tonga ao zay dia ho doranay le ala. Na hoe ho potehanao na hoe vonoinay ny gidro fa tonga ao izahay an dia mampahafantatra ny olona hoe misy an'izao kay ato amin'ity alan'Andasibe ity an, mety mbola tsy fantatrao, ohatr'izao kay ny atao, ohatr'izao ny circuit, ohatr'izao ny anaran'ireto zavamaniry sy ny sisa ireto fa izay, mbola izaho kosa aloha tena miala tsiny fa kamo aho dia haka mbola andeha hifampitady amin'ny autorisation mety tsy ho azoko akory rehefa mandeha mankaty. Fa dia izay fa tsy miditra ao aloha izany isika amin'ity anio ity fa dia atsipy ny teny e! Mety be dia be nareo izao ny mpijery mpijery a, mahafantatra ny olona amin'ny minisitera na tsy fantatro amin'itony hoe mba ovay amin'izay ny marketing fa zaranareo ara misy anay a, personne influente afaka mampahafantatra ny olona ny zava-misy amin'ireny parc ireny a, fa tsy hoe avela ao io dia eo dia eo nareo sy ny 2000 nareo ho an'ny olona iray fotsiny nefa mety misy olona tokony an'arivony mba mety te hitsidika an'io. Dia zay! Kody kely hein, kody kely kely fa mahakamo foana ilay izy satria ilay izy izany hoe na sary ara tsy azo atao izany, tsy mahazo mi-film amin'ny sary akory ianao dia inona ry se? Tena tsy haiko, ny any amin'ny firenen-kafa tsy ohatr'izany aloha fa ny eto amintsika ihany aloha, ny any ivelany any amin'ny tany mandroso fa ny antsika io ilay io ihany tsy mampandroso ny tourisme eto Madagasikara zavatra kely ohatran'izany. Dia zay. Zay aloha tohizana ihany ny aty Andasibe fa tsy hoe tezitezitra eo ah. Sady mihinana sakoa marikivikivy tsara vidiana tetsy amin'ny mpivarotra tetsy ah no. Mitondra anareo aty amin'ny parc VOI MMA, zany hoe rehefa mandeha amin'iny lalana Andasibe iny dia mandroso foana, mandroso foana dia mahita soratra nareo hoe parc VOI MMA, dia ato isika no andeha hijery ala fa tonga aty Andasibe kosa ve dia tsy hijery ala? Dia ankasitrahana ry zareo satria mahazo maka sary tsara ny miditra ato dia tongava ato, ato, ato mino aho hoe misy zavatra maro ho hitantsika, dia Sitraka no hitarika antsika e, dia Sitraka io dia ndao ary e! Merina fiarahabana anareo Sitraka, guide local eto Andasibe a. Tonga soa eto amin'ny parc VOI MMA na vondron'olona ifotony mitia sy miaro ny ala. Zay ny fanalavana ilay VOI MMA. Izy ity moa izany a, toerana mipetraka fotsiny a, tavelan'ny faritra arovan'ny MNP a. Dia taty aoriana izany nangetaheta ny touriste, ny association de guide sy ny villageois hoe mba te hahazo tombontsoa koa ny villageois ilay tsy afaka hanao an'ilay asana guide. Dia nangataka transfert de gestion tamin'ny fanjakana dia 2004 moa ny azo izay famindram-pitantanana izay. Dia 2009 izy no opérationnel navadika parc ohatr'izao. Dia ny ato aminay moa misy circuit maromaro ato a. Misy 2 heures, 3 heures, afaka manao extension plus de 3 heures, dia misy koa mi-balade nocturne en pleine forêt, dia misy mandeha canoë koa, mandeha lakana. Mahazo an'ilay renirano Analamazôtra iny. Dia ity parc ity moa mirefy, izy ny parc kely indrindra eran'i Madagasikara, parc naturel kely indrindra, 42 hectares. Mahasintona touriste maro be. Dia ny tena importante moa zany an, ny fisian'ilay hoe douane azo fantatra zay sy ilay babakoto izay mampalaza ny faritra. Iny moa ilay tena mampalaza ny faritra Andasibe, babakoto na Indrindri ilay gidro lehibe indrindra. Dia izy amin'ny parc naturel foana no miaina fa tsy mety apprivoisena ohatran'ireo karazana biby hafa hitantsika any Tsimbazaza na any amin'ny parc Vakona. Fa naturel foana. Dia ny ankoatr'izay mahita karazana gidro hafa sy ny vorona, ny tanalahy, ny bibilava sy ny plante médicinale, ny plante autochtone, ny rehetra rehetra izay hita amin'ny parc naturel zany. Fa ny ato zany ny biby rehetra fotsiny en liberté daholo. Dia mety ho hita, mety tsy ho hita zany ireo karazana biby marobe ireo hatramin'ny vorona fa ny babakoto ato garantie. Ho an'ilay olona maika maika tsy manam-potoana firy zany an, garantie ny parc VOMMA satria izay manana rabatteur na ilay olona manaraka ny direction-n'ilay biby. Dia gardena naturel daholo moa ny ato, tsy mampiasa piso izay, tsy mampiasa anona, tonga dia olona mihitsy no karamaina ampiasaina any isam-bolana. Dia ny tombony ato koa ny accès facile ho an'ny tout le monde, tsy miakatra be, tsy midina be fa plat plat daholo. Ho an'ny zazakely izany na somary be antitra dia mety be ato. Androsontsika fantamena rehefa tonga. Ie. Atalilio anareo atsimo agny zay babay. Mangamanga. Mangamanga voaniny. Vao mainty lany. Ah, tsy vao mainty lany fa. Tsara tsara. Tsara be ilay izy ilay mangamanga. Ity zao izy efa antitra. Misy manao hoe voamason'omby. Ao ve ny atsinanana e? Ao koa ve ny avaratra e? Aiza ny andrefana? Tao hiaraka hentana. Ny ampovoany tsy adino, tohizako ny atsimo. Ka avy ry namana, tao hifanolo-tanana. Fa isika gasy dia ia re? Dia ho soloina antsika ireo tomany e. Fa isika gasy dia ia re? Dia hirahina ny soatrana e. Lana panda ny paoziny, ny lokony, ny endrikendriny moa zany. Izy lemurien, izy no ngeza indrindra. Tany aloha ela be tany an, nisy gidro efa lehibe noho ny babakoto zany, efa lany tamingana. Noho ny fahapotehan'ny ala, ny razambentsika tany aloha be tany koa moa tsisy asa fa manao lasasy. Misy asian-dreny atao sakafo. Samy mponina ambanivolo, zatra fipoahana karavasy. Tena tiako le malagasy, mianjainjaika amin'ny malabary. Matsiro ny mofo gasy, tsisy mahavoky ana raha tsy vary. Fa isika gasy dia ia re? Dia ho soloina antsika ireo tomany. Betsaka ny natao teo dia andao indray aloha andeha hitady tsy hoe dia hitady fa efa mety efa vonona izao ny sakafo efa miverina eto amin'ny Grace Lodge eto Andasibe hatrany moa izany izay an, dia andeha hisakafo izay io izao. Dia izay. Mangatsiatsiaka, mangatsiatsiaka. Misy fotoana teo hatrany nafana fa tsy ma fa ça va quoi. Ça va quoi. Zay, zay an, rehefa avy eo an. Ah, ah, tamin'ny maly an, ny sakafo atoandro an, henakisoa dia nisy crudité niaraka taminy an. Dia omaly hariva le steak tsara be iny koa niaraka tamin'ny frites sy vary an. Dia ny amin'ity izany an, lasa jerentsika hoe inona ny efa nataon'ny Grace Lodge voninao. Ouh! Mahita tiako hafindra aminao an. Oeuf mimosa, ny fitiavako oeuf mimosa. Kanefa raha tsy tianao dia avereno ahy ny fitiavana oeuf mimosa. Zay. Misy toerana mafana tsy mba mamanala ao anatiko ao. Toerana kelikely afaka mitahiry ny fitiavanao. Mimosa. Œuf mimosa. Œuf mimosa. Œuf mimosa moa izany no eto an, miaraka amin'ny karaoty sy salady an. Ny toeranay moa izany dia rehefa notenenina teo hoe mihodina izay, mihodina dia mihodina, hariva indray izao izaho eto. Mety tsisy dikany aminareo izany. Misy dikany be aminay. Dikany be aminay sady mampandroso firenena. Sady izay ohatran'izany ihany ny ry se ny ohatra hoe any amin'ny Rehefa amin'ireny any amin'ny gouvernemanta zao dia ohatra hoe za zao minisitra teto dia atosaka indray aho dia lasa minisitra eto dia ohatr'izany ihany, ohatrohatr'izay izany ilay sarisary-javatra. Zay fa rehefa avy eo fa ana, sa tonga dia, sa tonga ve? Aleo tonga dia manandrana rangahy, efa noana rahateo. Alaina sary an, izay tsy hita izay maharatsy azy. Sady maka sary aho izany no maka son. Tsara kosa ilay izy an. Tsara. Ohatran'ny vacances Anosy be. Meva. Meva tena meva. Ao. Alaina vato ambony. Alaina vato ambany. Zay. Te hanandrana amin'izay tsika. Ahoana anaovantsika azy? Asiantsika saosy. Vinaigrette. Araraka saosy sy vinaigrette. Fa samy manana ny saosiny. Ilay sakay an'zareo iny koa tsara an. Tena tsara. Tsy masiaka fa matsiro. Fa masiaka. Masiaka matsiro. Tsara. Matsiro masiaka. Masiaka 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 toy ny masonao manenty. Masiaka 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 masiaka. Dia haka an'ilay atody mifangaro ao anatin'ilay mimosa. Fa zao mahazo mofo misopirana. Rehefa any an-trano ilay misy ohatran'izao dia tsy maintsy miaraka amin'ny mofo misopirana. Raha vao tsy misopirana ireny mofo ireny dia tsy mety. Tsy maintsy misopirana fa anatin'izay. Zay ra, zay ry olon-dehibe mijery sy ankizy an fa aleo aloha zay sakafo kely an, rehefa avy eo indray atolotra asotry anareo ny résistance. Ka tsapako avy hatrany fa mangatsiaka ilay fitia nitsiry tanatinà any ambadika any. Ahoana? Contraire foana ny tananao anakiroa, rehefa ambany ity dia ambony, zay. Isa roa telo. Amina. Zay ka. Amina. Dia Nenazy avilany hoe. Isa, ah, tsy atao mitovy, fa contraire foana, isa roa telo. Amina. Amina bag. Lasa ny ah ah de Ay, peka. Ao ary ny peka e. Isa roa telo. Amina. Tsisy haiko e. Ah oui, ah. Isa roa telo. Amina. Ay. Amina. Dia Allez Simba, c'est là. Allez ma douce Pascalina. Simba. Jean-Claude. Sispe. À la ronde, à la ronde, Siscomba. Wow. Da ahoana ataontsika zay le izy? Hatreto voalohany isika ataontsika mandihy e. Ka misy hirany kosa aloha zany fa tsy hoe akory hoe ahoana e. Hay ny natao vonona daholo ary. Vonona. Zany zany ny atao hoe rehefa mba tsisy rehefa hoe mba mba te hiala voly an, dia zao no ataontsika. Ao an. Ao. Amina. Asa aloha an. Fa zany haingana be. Eh, fa ataontsika amin'izany amin'izay. Ao an. Ao, vonona tanana hiambo. Ambony ery, ambany ery. Zao. Zao. Ah, tsy mitovy Tatiana. Ndray contre. Zay. Satria ilay izy an. Sa- Izy mifanitsy. Ao ary. Ao an. Amina. Amina. Diadole. Allez Simba, c'est là. Allez ma touche Pascalina. Simba oui. Jean-Claude. Sispe. À la ronde, Sistamba. À la ronde, Sistamba. Oh Sipa. Oh Sipa. Nankaiza ny valiny ilay taratasy nomeko anao omaly maraina. Iza nanoratra? Zanahary. Aiza mipetraka? Any Ambohijanahary. Ratsy valiana dia mampalahelo, ratsy valiana dia mampalahelo. Mopera variana manisy ny reniny, ankizy manao isa roa telo. Mopera variana, ny ankizy variana manao tanisa. Amina, Amina. Zay. Zay. Wow. Dia zay ihany koa manohy ny sakafo an, sakafo eto indray zany zao an, trondro an, dia ovy an, dia misy voatabia dia misy salady zany an. Ah, mba miova kely indray satria rehefa mahita trondro dia ohatran'ny hoe te hihinana hohanina vary foana fa hohanintsika amin'ny ovy aloha. Fa misy voasary makirana koa eo dia azo asiana voasary makirana ny trondro an, ho an'ireo izay mety hoe tsy mahazaka. Aty misy rano aty dia mino aho amin'ny rano aty no anjonoana ny trondro fa zay fotsiny eo am-piscine. Eo am-piscine manjono. Dia haka indray zany zay izao an. Ndao. Ah, asiako voasary makirana ny trondro. Ianto. Voasary. Mankasitraka. Mazaka poisson daholo. Mazaka. Poisson d'eau douce tony tsy manino. Hay, eau douce kay. Raha vao ohatra ka hoe eau forte. Poisson be d'eau douce izy zay. Eau forte. Bon. Alefako aloha zany ny trondro a. Ampiarahantsika amin'ny ovy. Mety. Fa raha vao mora mihika fotsiny. Tena tsara. Zay. Dia zay zareo fa manasa indray aloha zany a. Zay sady misakafo eto ihany. Torahona mainty nanako masoandro ala ny andro tsara ianao Vero Tandrifindrahona norana tafoko tola vako mitete ianao Vero Torahona mainty nanako masoandro ala ny andro tsara ianao Vero Tandrifindrahona norana tafoko tola vako mitete ianao Vero Lay volonao nikiopaka. Tohonjanandravalalakana ny tatitra ny tananao maranitra nandrovitra rato sisa nanako izay Toriko mahery ampararana nimba ny tany famboleko anao Vero Andeha ampalalana andreny hatrany tany nikatsaka filako andavanandro anao Vero Toriko mahery Ie fa sady miverovero eto ihany moa zay. Sady miverovero eto ihany zay an. Amin'ny hiran'i Alala no ahinana an'ity banane caramel caramélisé ity an. Dia manasa. Tsindrin-tsakafo kely an. Sady aty be sakafo koa ndro aty amin'ny faritra. Mamy be. Mamy. Dia mazotoa ary e. Nampitsanga mandry mboy mitsilay. Raha eo, misaotra anao za satria velon'aina. Na dia be dia be ny ezaka natao very maina. Yeah, eto an-tany be ny kely saina maika ny hananatra nefa manangana kely tsy hainy. Za tsy taizan'ny arabe satria tsy dodona fiara ty amim-pakary ty alefako ny sarin-teny. Tsy omeko tsiny ndry raha isaky ry varo-tena fiainana efa hainy sy anaty resaka fitiavana. Tandremo sao voatifitra eny am-panidinana fa Cupidon nge archer. Za efa mino varo-peo ny fahavaloko faly be raha misy fotoana zany tsy eo de mba ho aiza ny quartier alefako ny micro antsoy aho hoe maestro anaty rap malagasy be dia be ny escroc ratsan-tanana fahatelo no atolotro amin'ny prof sady ampitako ny hafatra anaty mic pro tsy niova ny fijery lesy tsy afaka nitodika mahay amina tany koa ny fiainana efa koboko fantako efa potika mama mea culpa raha tsy efa niavy indrindra noho ny kôzy za tsy miondrika. Alohan'ny andehanana andry zara raha miteny Dia tsy tany ianao fa lasa nandeha Taratasy fotsy iray dia miaraka amin'ny penina Izay mitovy anah dia mila mandre Tsy manana na mpiaro za tsy nanana mpitia Roman tsisy ary fehimasony Maizina ny tany ary hatro ny labozia Tsy mety ny amin'ny fahalovana. Clin d'œil au SSP, perce, t'envoie le petit rap, prends ton espèce. Le petit que t'envoyé chez le pucier, c'est lui qui va reprendre ton terrain. L'argent ne connaît pas la pitié, on verse pas de larmes, même dans Goumin. Aïe aïe aïe, on t'a parlé, t'as douté, et t'as fumé ma moula, t'as toussé. À tout moment, frère, ça peut péter. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. Ouais. Jamais pas les jamais les avances. Ce n'est pas de l'amusement, ce n'est pas de la blague. C'est du sérieux, c'est du costaud. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. Ouais. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. C'est la saga cité, ouais. La saga, la saga, la cité. J'suis dans saga depuis le début, tu sais très bien, j'suis dans ça. J'suis dans saga depuis le début, tu sais très bien, j'suis dans ça. J'suis dans saga depuis le début, tu sais très Vaiavy tsy manaja vady. Oh, aleo lehilahy magnino mampirafy. Mahagaga andreo fa izareo vaiavy tsy manaja vady. Oh, aleo lehilahy magnino mampirafy. Hariva sahady ny andro a, tsy inona moa izany andrasana fa dia hoe hisakafo indray. Efa niandry hoe inona ny sakafo amin'ity hariva ity a. Araka izao hitanareo izao a, dia tsaramaso sy henakisoa izay loka tena ankafiziko be mihitsy izy ity, tsy haiko nareo raha mankafy a. Mankafy! Io le satisfaction io. Ya. Misy tavy, misy. Mampandefitra io zany e. Lasa rehefa mihinana ianao tsy zany. Satisfaction. Satisfaction zany rehefa mihinana tsaramaso sy henakisoa dia lasa mandefitra ianao. Zay le mandefindefitra ô, ding ding ding. Satisfaction. Ding ding ding. Mandefindefitra ô. Satisfaction. Mankasitraka antsika rehetra. Zay ary. Raha natehaka kely foana moa zany dia izao ny ambiance sy ny feeling aty a, mahafinaritra be mihitsy a. Tena faly akanina foana izahay rehefa misy manasa misakafo a, dia aza misalasala miantso anay misakafo a, fa zao zao zay dia hisakafo. Eny e, zay fa dia hisakafo zay zao a, manasa. Jereo ny anananay azy. Rehefa mihinana tsaramaso a, dia hohanina tsirairay. Ya, izy ndraiky zegny Zay izy ianao matsiro mila kokoa. mangala raiky fo, araiky fo. Araiky vao. Ya, karaha Firy igny. zany isan'io tsaramaso io? Zay zao ray. Dia zay no tena fialam-boly tsara indrindra hoe anao zegny Arahana sakay. Ya, mihinana an-tranonao akagny. Dia tegna tsaramaso anao, izy hohaninao izy araikiaraiky. Dia mihinana ray anao. Amizay vao hisanao tsaramaso agnaty vilianao. Zay le izy. Zay ny but. Fa zay aloha tsy magnana izay fotoana izay fa avy hatrany zay dia hohanina izy telotelo izy. Bakeo koragnina aminao firy ma isan'ny tsaramaso agnatin'ny vilianakà. Zay. Ny anakà koa.